Tonga soa eto amin'ny afaka miaraka amin'ny Aingo sy Etitsa. Manahoana Aingo? Manahoana Tita? Eny, anomboantsika anazy aho dia te anontany ny Aingo aho hoe afaka zarainy Aingo ve hoe inona ny antony nanokafana an'ity podcast ity? Izaho manokana izany a dia amin'ny findrafindra firenena foana isaky ny roa taona tao anatin'ny 15 taona izay, dia hitako hoe mila isaky ny miova firenena ako a, dia mila mianatra ny zavatra eo amin'ilay firenena hifindrako, ilay firenena hivanianako. Dia fandriko hoe tsara ny zaraina ny traika efa niainako a, mba hanampy be dia be izany ireo olona mifindra firenena, ireo malagasy mifindra firenena ohatra, mba tsy dia hanano sarotra ho azy ireo a ny miainana ny firenena hivahinianana. Tsy haiko hoe ohatra ny ahoana ny an'ny Tita. Ny asany dia mitovitovy amin'izay ihany satria efatra ambin'ny folo taona izao izany no niala ny tanindrazana. Dia tamin'ny voalohany izany a ohatrany hoe nila nafantatra an'ilay toerana fantanana, nila ny zatra indray a, ary tena tadidy tsara mihitsy nanana an'izay karazana classeur ngeza be izay a, momba ny hoe inona avy ny zavatra azo atao amin'ilay toerana. Tena ohatrany hoe vao manorina fiainana vaovao mihitsy izany e. Dia nantenaina izany hoe ity podcastantsika sy Aingo ity a hanampy olona na miresaka hoe fitovizan'ilay tantara sy ilay zavatra niainana sy ny hoe amareny antsika dehibe dehibe ny zavatra azo ifampizarana traikefa Mazava ho azy amin'ny mahavehivavy antsika hafa kokoa ny zavatra hiainana noho ny hiainan'ireo lehilahy malagasy. Izay indrindra. Dia izay ny tena nasarika hoe amin'ny alalan'ny fizarana izany a dia antenaina fa ahita hoe ahafahana manampy, mifanampy moa izany e, sy mifampitsinjo. Izay foana ny ahy ilay tiako hoentina amin'ny sy tiako voizina izany amin'ny fiainana hoe mifanampy. Ie, Aingo, afaka tantarainy Aingo ve nanahoana izany hoe mifindrafindra firenena na kienina be izao a tao anatin'ny 15 taona, manahoana izany? Tamin'ny voalohany aloha tamin'ny 2007 ako a nianatra natongavako tatia Etats-Unis, dia moramora kokoa ilay satria efa karakarain'ny ny fianarana ny oniversite aleanao izany ny fahatongavanao a, trano a, ny fampafantarana hoe na aiza avy no ahitana ohatra hoe sakafo metimety amin'ny vavoninao a, dia tsotsotra ilay izy sady ianao koa entiny misy mitondra ana hoe ary ianao mandeha, dia mora kokoa tamin'izay. Fa nanomboka rehefa nanambady amin'izay ako izany dia miaraka mivoaka Madagasikara izay a, dia somary sarotra kokoa ilay izy. Ny vadiko izany niasa tamin'ny maso ivo amerikana, dia karakarain-dry zareo ny resaka ampiasana sy ny resaka sosialy fampafantarana anao any amin'ny mpiara-miasa sy ny fianakaviany be ao amin'ny maso ivo,
dia tsotsotra kokoa iny fa ianao zany mifandray amin'ny amerikana foana no androatokon'ny mpiainanao na ny mifanolobodirindrina aminao amerikana dia ny olona hitanao any ampiasana amerikana dia ohatr'izay foana dia le ifandray amin'ny le hitady an'le fianakaviam-be malagasy toerana zany ny tena sarotra hitady ny sakafo malagasy mety amin'ny vavoninao fa tsy sakafo vahiny a zay koa sarotra dia teo ako a findrafindra zay zany zay a tany Gabon voalohany dia avy eo Washington DC a dia Philippines dia Mexique sy Canada dia ireo zany firenena tetezinay tao anatin'ny roambifolo taona nirahana fa le voalohany tamin'ny 2007 sarery dia hitako hoe sarotra le izy a dia izay nahatonga nanokatra namorona an'le fikambanana kely vondrona kely ao amin'ny Facebook antsoina hoe Malagasy nomady ahafahako a manampy a ny Malagasy soa le tifezivezy fitafindrafirenena matetika dia ny Malagasy mpifindramonina ihany koa. Nanahoana niainany tidy? Ny anahy zany niainako a tamin'ilay mifindra tsy dia nanano sarotra tamin'ny voalohany a satria tsy nandeha irery dia ohatrany hoe nanampy kely izay fa na dia izany ary a teo amin'ilay fiteny izany no nanahirana kely tsy zavatra azo mihitsy tamin'ny voatonga satria nieritreritra hoe teny anglisy hoe na dia hoe efa teny anglisy kely tany Madagasikara ay le izy tena le fiteny amerikana anglisy amerikana hafa mihitsy dia rehefa tonga taty izany a vao ny zatra indray nianatra fa iny vetivety kely ny zarana an'iny satria efa tia mianatra fiteny koa tamin'izay langue teny samihafa tany Madagasikara dia tsy nanano sarotra loatra iny dia moa zany le mikarokaroka efa le hoe le tia mijerijery hoe ahoana ny tadiavana ressource na hoe zavatra mety manampy a dia tsaroako tsara mihitsy manana classeur be izay mihitsy dia hoe ao daholo no apetraka izay toerana mety hoe ahitana fikambanana na hoe ahafahana mifandray amin'ny olona manodidina zany mba tsy irery loatra e dia rehetrarehetrarehetrarehetra nanampy dia faharoa koa le hoe Facebook zany iaingo toy ny teny hoe manana an'le vondrona malagasy nomadza ohatran'izay ihany ana zany le hoe nafahana mifandray tamin'ny fianakaviana sy ny mpiara-miasa sy ny namana tamin'i Madagasikara dia ohatran'ny hoe nanampy le nisy an'le tambajotra iraisana dia izay Mankasitraka antsika manaraka ny resadresaka androany. Raha hitanao fa mahasoa ny hafa, dia zarazarao ary manome fotoananao amin'ny resaka manaraka indray.